Ianao no tompo sy mpamonjy ary ekenay amin'ny fitariana amin'ny anaranao Jesosy. Ekenay ho iankofana, ankatoavina amin'ny fotoana rehetra. Atokanay ny fonay ho anao Andriamanitra. Ary eto izay Andriamanitra dia manamafy ny faneken'ny fonay ny amin'izay rehetra fandaharana asanao rehetra, satria fantatray fa ny fitarianao no fitariana tsara indrindra. Misaotra rainy amin'ny fitariana. Andao tsika rehetra samy nandratra vavaka fisaorana amin'izao fotoan'izao. Isaora izy, teneny mihitsy hoe misaotra raha eo ny amin'ny fitondranao, misaotra raha eo ny amin'ny fitarianao, misaotra raha eo ny amin'ny fitantananao ny fiainako, misaotra raha eo fa ianao mihitsy le manamarina ny teninao izay nampitorainao mpanomponao hoe manala anay ho amin'ny maizina, ho amin'ny fahazavanao mahagaga, mba hahafahanay isan'andro tonga vavolombelona mahatoky maneho fa velona ny Andriamanitray, mandrakizay ny Andriamanitray. Amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao Mpanjaka, nanaovanay zavavaka izany. Alleluia. Amen. Ndao tsika hitehaka mafy an Jesosy raha sitraka dia tonoa ny fiadanan'i Kristy eo amin'ny olona akaikinao amin'izao fotoan'izao. Ny ao aloha sy ny ao aoriana, tonoany amin'ny anaran'i Jesosy. Alleluia. Ndao tsika mbola hitohaka sitraka an'Andriamanitra ihany amin'ny zavatra rehetra nataony tamin'ny fiainantsika sy ny amin'izay mbola ho ataony, dia andaontsika nandratra vavaka, tsy tsahatra mihitsy ny vavantsika ka sitraka anazy. Ray masina tsara indrindra ray amin'ny anaranao Jesosy. Tsy mitsahatra ny vavanay Andriamanitra mankasitraka anao. Raha ny amin'ny zavatra rehetra efa nataonao teo amin'ny fiainanay Jesosy. Misaotra ny amin'ny fanatrehanao eto amin'ity toerana ity. Misaotra Jesosy fa vonina indray izay ny handray anao ny ao anatin'ny fonay. Avotsitray ny zavatra rehetra izay tsy hahafahanay mahita anao androany Jesosy. Fa aoka Andriamanitra ny fanahinao masina no hitondranay androany. Mendrika loatra ianao Jesosy, mendrika ndera mandrakizay ianao, mankalaza anao mandrakizay ianao, mandrakizay zahay Jesosy. Halleluia ho anao fanamasina, tonga sondra ianao fanamasina ao anatinay tsirairay avy androany. Mendrika ndera loatra ianao Jesosy. Ny voninahitra dia atolotray ho anao mandrakizay. Masina, masina, masina ny Tompo Andriamanitra tsy toa. Ilay taloha sy ankehitriny aroavy. Masina, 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 masina ny Tompo Andriamanitra tsy toa. Ilay taloha sy ankehitriny aroavy. Alleluia. Mendrika ny tera sy ny ata, asandratray ny tananay ho anao, mba ho voninahitra. Mendrika ny tera sy ny ata, asandratray ny tananay ho anao, mba ho voninahitra. Mendrika ny tera, mendrika ny tera sy ny ata anao, sy ny ata, asandratray ny tananay, asandratray ny tananay ho anao, mba ho voninahitra. Mendrika ny Hallelujah. Baufuni fatsare now, fatsare now, magagatsare now, sisilimitu fiamina, sisituana, sisimitu fiamina.
mendrika ny vera. Halleluja. Mendrika ny vera sy niady anao, sandratra ny tananay, mba ho voninahitranao iray ihany. Mendrika ny vera sy niady anao, sandratra ny tananay. Halleluja. Sary anao, tsy misy ny mitovy aminao, sisy toanao, fatsary anao, mahagaga sary anao, sisy mitovy aminao, sisy toanao, fatsary mitsaokanao ny antananany fonay, mitsaokanao tanteraka Jesosy, mangetaeta lalina ny fanatrehanao zay Jesosy. Fitozy zay Andriamanitra, fitozy ny fanahinao masina androany. Aoka Andriamanitra mba samy azo ny anjarany indray zay androany amin'ny fanatrehanao, amin'ny fikasihanao, amin'ny fanamboaranao Jesosy. Milanao zay Jesosy. Fire
tsy misy hafa azo arina aminao miankokao. Alleluia. Tena hoe tsy misy ankoatranao ny ankofanay, ny anaranao rery ihany Jesosy a, ny anaranao ny ankofanay. Tena hoe tsy ahita nizaniza ankoatranao zay Jesosy. Ianao no ilainay Jesosy a, tsy mahavita tena rery zay Andriamanitro, mangataka aminao zay Jesosy. Tena hoe anjakao tanteraka ny fonay zay Jesosy, tsy te handeha amin'ny fiatanam-ponay intsony, tsy te handeha amin'ny fisainsainanay intsony Andriamanitro, fa te handeha amin'ny fitiavana anao fotsiny Jesosy a, te handeha amin'ny fankatoavana anao fotsiny. Ianao no ilainay, tananao no ilainay Jesosy a, iazona anay isan'andro isan'andro. Ianao no ilainay, iaro anay Jesosy, iaro ny fonay Jesosy o. Ianao no ilainay amin'ny androm-piainanay rehetra Jesosy a, ampandrosoanay ao anatin'ny fonanao androany. Tonga sondra ianao Jesosy a. Halleluja. Ento ao anilanao, toetreo mandraky izay, omeko anao ny fiainako. Amen. Andray anao ao fahasakaizana, ianao no faniriko, tokana tsy mahafoy, tsisy afaka ka ny toeranao. Zany Jesosy a, sy hanome ny afom-pitiavana. Toroy lalanao, ento ao anilanao, ianao no ilay, ianao no ilay,
na amin'ny fifaliana Jesosy dia tario ahitanao zay na amin'ny zavatra tsy ho azo ny sainay ary Andriamanitra na tsy ho takatry ny sainay ary Andriamanitra dia tario foana zay hoe atongotra ao isan'andro isan'andro. Tehirizo ny fandrosoanay Jesosy, tehirizo ny firehetanay Jesosy dia androso mihoatra foana ny izay Jesosy ao aminao hoe raha ny etaponay Jesosy dia tena hoe ny anome maximum ao anao foana mba ho fiera aminay ianao hoe zany ny zanakao Jesosy eo. Tehirizo ny fonay Andriamanitra ao, tehirizo zahay Jesosy mandra-piavinao, fenoy foana ny sininay Jesosy aoka tsy ho faty mandrak'izay Jesosy ny jironay fa androso amin'ny sitraponao foana Jesosy, androso amin'ny fitarian'ny faneno masina. Halleluja. Nasarotraza ny lalana makany, makany an-danitra na fisy
aotsika tiaka mahafoany jesosy ary dia asaiko ianao ahazo toerana azafady tompo. Alleluia. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany no ahafahako mijoro vavolombelona. Tena hoe tsika dia tiany Jesosy foana ary izay fitiavana izay dia miaro atsika foana izy isan'andro isan'andro. Tamin'ny talata nisy zavatra nitranga zay tonga dia nikatso be ny freinko dia nisy zavatra mipoaka tao dia le izy tena hoe tao anatin'izay situation zay tonga dia tao anatiko zany tonga dia hoe nisaotran'i Jesosy ihany ny amin'ny fitrangan'le zavatra nitranga satria fiarovany le izy fa tsy hoe faharatsiana na hoe nidevoly te hamely mafy fa ozy izy Jesosy hoe ny fiavidiana rehetra voaforona ao anareo izy dia tsisy ambininy zany. Dia tsika mila matsiaro mandrakarivana zany fitiavan'i Jesosy zany dia mila mivavaka foana tsika na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana satria raha tsy mametraka mibavaka ny fiainantsika dia mety hoe tanteraka ny fiarovan'i Jesosy fa mety tsy amin'ny fotoanany. Dia misaotran'i Jesosy ny amin'izany fiarovana zany ny amin'ny indrindraindrindra ny prévision zay ataony amin'ny fiainantsika satria tsy avelany hafa-baraka tsika tsy avelany any mason'olona no hitranga le fahafahambaraka fa afaka natao meloa le izy dia sitranina meloa dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany amin'izany fitiavana zany. Aotsika tiaka mafy ho an'i Jesosy ny amin'ny fiarovany sy ny fitiavana. Alleluia. Ho an'ny tompo irery ihany ny voninahitra. Nisy loha hevitra zay tao amin'ny sekoly mahakasika ny hoe ianao hoe taria amin'ny fanahy masina sa mitarika ny fanahy masina dia tsaroko hoe tany amin'ny lasako dia tena nahatsiaro mihitsy hoe za ty tena mitarika amin'ny fanahy masina. Inona moa mahatonga miteny an'izany ary tamin'ny sehatra rehetra mihitsy satria nitenenako hoe mitarika amin'ny fanahy masina satria le vokatra azoko avy eo dia soit za mahita olana soit mandalo mahita échec foana. Dia misy tamin'ny 2021 mitady asa tamin'izay dia nisy orinasa anankiray zay fantako le directeur ary namako tao amin'ny FB mihitsy ary moa izy dia nampiresahako izy tamin'izay dia nampiresahako teo foana izy dia ozy hoe tongava ary aty amin'ny brose izy dia miresaka tsara dia sady mampanao entretien koa ozy izy dia hoe dolo ny dossier-anao dia tonga tany tamin'izay dia natao teo le izy natao ny entretien dia voaray soma tsara dia rehefa voaray dia tena faly be tamin'izay satria le poste tena tiako no azoko le karama tena nieritreretiko no azoko ary le directeur koa fantako zany hoe condition rehetra zany raha fomba fijery dia mety be mihitsy satria inona ny tokony misy olana satria ao aminao daholo le zavatra rehetrarehetra takinina atao hoe fiainana zany dia rehefa mandeha nefa ny fotoana tsy nisy na dia ray andro aza ka nazahoako fiadanana na fitsaharana tao amin'le asa tena hoe niezaka ihany fa tena hoe tsy nahita an'izay fitsaharan'izay mihitsy za moa rehefa miasa saina be dia nipoahako ny miala dia rehefa tena miasa be dia tena nefa naharitra andro volana maromaro mihitsy ary le izy tamin'izay dia ozy satria matompona andraikitra tao amin'le orinasa dia manana ny lakile dia ozy hoe ataoko ady ara-panaty le izy koa zany tena marina indray ianao mieritreritra hoe miaraka aminao Andriamanitra amin'ity zavatra ity nefa ankeny tena marina ny lohanao mitondra anao ny fihetsem-ponao mitondra anao dia nefa tsy izay mihitsy le izy dia nitondra dia tonga tao am-piasana maraina be mbola tsisy ankizy tao tamin'izay dia mivavaka manao délivrance eo amin'le izy satria ngeza be koa le magasin le orinasa dia manodidina ataoko nanodidiny impito mihitsy tamin'izay hoe androdana manda nefa tena marina tsisy manda nirodana teo aloha ny problème mito ihany dia rehefa nandeha teny ny fotoana dia ozy ataoko tamin'le vatrika tena niaiko mihitsy ny mandeha raha ohatra ka tsy manapa-kevitra dia niteny taminy aho hoe zaho hiala dia taitra moa izy satria
arak'le fomba fijeriko tany aloha hoe manana zao manana anty manana anty dia ohatrany amin'ny fomba fijery manofo dia hoe inona ny tokony ilanao zany satria efa kanefa le izy tena hoe nampijaly anahy mihitsy le izy tena tiako le izy le aza fa tena nampahory anahy le izy dia tena napakevitra hoe hiala dia niona tamin'le directeur dia niresaka taminy dia izy ary taitra efa maninona hoe tsisy vahaolana ve dia tena tsy mahita ho aza fa tena tsy mety amiko kotsy nitsotro zao le izy satria le environnement mihitsy ny tena mavesatra be dia niala dia rehefa nanomboka teo dia niteny tamin'i Jesosy hoe zay tianao Jesosy ataovy amin'ny fiainako areo manaiky tarihanao aza ary zay tianao dia aoko tanteraka nandritra n'izay fotoan'izay aho zany tsy nikajy ninona intsony na hoe nitady asa fa tena mitoetra tena nanana fiombonana le anarana fiombonana mbola tsy ananako tamin'izay satria tato vao nahitako an'izany fa ataoko hoe zay zany ny zavatra niainako tamin'izany dia tena nanana fiombonana be atao amin'i Jesosy tamin'izay dia tsy nikajy ninona fa dia mipetraka teo fotsiny dia mifiombonana vavaka natao betsaka raha ivolana fotsiny tao aorianany fipetrahako nefany dia nisy fitahiana izay tsy takatra ny saiko ny tranga tena hoe ozy aho hoe na hiasa 3 taona ary aho za tao amin'ilay orinasy tsy azo an'izao vola zao ary ozy aho hoe izay marina ilay tenin'Andriamanitra hoe fitahian Jehovah mampanankarena ary tsy azo ny fisasarana piny zany le tenin'Andriamanitra zany tonga dia tsakoana dia inoana dia raisina fa zay tena marina dia rehefa iainanao le tenin'Andriamanitra dia tena hoe mahita ny voninahiny ianao dia izay ny zavatra hitako hoe tena raha ny sasatra foana tany aloha nikofokofoka fieverako hoe ny expérience-ko no afahako mahazo an'ity mahazo an'ry fa tsisy zava-poana kay le izy dia nanomboka teo tena hoe nampitombona fiombonana tamin'i Jesosy fa zao kosa nefa tsy hoe isan'andro fety miaraka aminy fa mampianatra foana izy ao anatin'izay fotoan'izay ao amin'ny fiarahana aminy dia ny zavatra tsapanao kosa nefa hoe na fomba tsy takatra sainy ary fomba hitondran'ny antsika dia le vokatra teo zany le vokatra ohatrany hoe anananao ny asa anananao ty anananao vola tokony tsara le vokatra nefa tamin'le zahako le tao aminatin'le hoe niorina tanteraka tena ary natoky anazy tatramin'ny farany dia tena nahita hoe ay tena tsara ianao Jesosy ary tsy miala aminao mandrakizay dia zay mba tiako hoe ny hoe afatra kely fotsiny hoe manekery zareo tary amin'ny fanahy masina alao tsy anao be kajikajina be mety hoe ilaintsika mieritreritra na mikofokofoka fa misy fotoana fanahy masina koa tsy mampandeha antsika amin'izay fa mampiorina antsika ao amin'ny teniny dia alao tazomitsika hatramin'ny farany teniny dia mahita misitraka tsika amin'ny zavatra ataontsika ho an'ny tompo irery an'ny voninahitra daontsika tiaka mahafoan Jesosy fa tsara Jesosy alleloia raisoanao zany témoignage zany amen mety misy zavatra mitranga eo amin'ny fiainanao hoe mitritsy fa rehefa nanapa-kevitra izy hiala amin'le izy fa hiombona amin'Andriamanitra dia nomen'Andriamanitra le fiadanana ary zavatra tsy azo ny fisasarana no nomen'Andriamanitra azy amen daontsika hiverina amin'izay ampon'Andriamanitra anaiky ho tarihan'ny fanamasina misy zanak'Andriamanitra veloha eto zanak'Andriamanitra dia tarihan'ny fanahy alleloia daontsika hitsangana dia daontsika hisotra an'Andriamanitra ny amin'izany témoignage anankiroa zany ny amin'ny fierovany ny amin'ny fitantanany ny amin'ny fitsinjovana dia manomboka androany dia teneny Jesosy tario a Jesosy misaotra ny amin'ny fananao masina izay nomenao misaotra ny amin'ny fitarihanao misaotra Jesosy ny amin'ny planinao tsara eto amin'ny fiainako misaotra Jesosy fona aminao raha ohatra ka nitarika anao tany amin'ny toerana izay tsy nametrahanao fa manomboka androany dia anaraka ny fitarihanao ampiseho ihany lalanao dia andeha Jesosy hipetraka ary amoaka ny vokatry ny fanahy eo amin'ny toerana izay hitarihanao Jesosy anaiky ny fitarihanao mankasitraka ray malala ny amin'izany témoignage zany misaotra ny amin'ny fierovana misaotra ny amin'ny fitsinjovana misaotra Jesosy dia averina eo any aminao ny dera sy ny laza ary ny voninahitra mandrakizay daontsika hitehaka mafy ho an'i Jesosy ataovy mafy ny tehakao ho an'i Jesosy mandra-pikirakira an'ireto teknisiany reto dia ataovy mafy aloha ny tehakao ho an'i Jesosy alleloia horentsika eo ihany daontsika afaka mandrosa avy hatrany sa ao ary
ataovy mafy ny tiaka ao an Jesosy. Alleluia. Sy tia tanana mafy ho an Jesosy sika e. Raha eo misaotra anao zay noho ny fitiavanao sy ny famondraponao a. Misaotra ny fitarianao sy ny fitondranao. Tsy takatry ny sainay loatra. Fenao l'Andriamanitra mahatoky a. Enao l'Andriamanitra marina. Enao l'Andriamanitra velona. Androany hariva mitenena aminay. Meona indray ny fanahy fahazava-tsaina andraisanay teny fiainana avy aminao. Dia ao ka ny teninao ho aina ho an'izay mahazo azy ary fahasalamana ho an'ny nofo rehetra izay tonga eto. Dia misandrata manokana androany hariva fa omena voninahitra ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ty hafa mafy ho an'ny tompo a. Mahazo toerana tompoko. Androany hariva dia zarantsika teny fiainana anankiray izay nampitondraina ny lohateny hoe iza ilay atao hoe tadiavin'Andriamanitra. Iza ilay atao hoe tadiavin'Andriamanitra. Ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany, ny olombelona rehetra eto ambonin'ny tany a, dia tsy misy olona na ray aza tsy mitady an'Andriamanitra. Rehefa trapahoriana, tratry ny olana, tratry ny ady a, ary tsisy olombelona na ray azy eto ambonin'ny tany fa mandanonareo manontany. Andreny olona eritreretinao hoe manambe reny, fa any amin'ireny olon'ireny a dia mbola misy zavatra ihany a tsy vita volany fa hitadiavany a an'Andriamanitra. Noho izany raha mbola mena eto ambonin'ny tany ianao a dia isan'ny olona izay mitady an'Andriamanitra foana niza. Atsangano ny tanan'izay tonga eto resy lahatra hoe marina izany zavatra tenenin'ny pasteur zany. Eny ary asio tia tanana ary ho an'ny tompo hoe amen. Fa misy kosa reo sokajony olona nambara ny Baiboly fa tadiavin'Andriamanitra. Ohatra, ao bokin'ny Jaona toko fahaefatra zao a, Jaona toko fahaefatra manomka amin'ny andiny faraika amin'ny roapolo. Hoy Jesosy tamin'ny rahavehivavy minoa fa avy ny andro ka tsy amin'ity tendrombohitra ity na ny Jerosalema aza no ivavahanareo amin'indray. Ianareo mivavaka amin'izay tsy fantatrareo, izay kosa mivavaka amin'izay fantatrareo satria avy amin'ny jiosy ny famonjena. Fa avy ny andro sady tonga ankehitriny raha ny tena mpivavaka hivavaka amin'indray na iankohaka amin'indray amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Dia nitohizany fa ny ray koa mitady ny mpivavaka amin'ny ho tahaka izany. Ny olona tadiavin'Andriamanitra dia olona mivavaka aminy amin'ny fanahy sy ny fahamarinana. Anisany anankiray ihany koa voasoratra sy voalaza ao amin'ny bokin'ny asan'ny apôstôly toko 3:10 any. Ny Baiboly any dia milaza ny tenin'Andriamanitra dia manambara fa Andriamanitra koa dia mitady olona araka ny fony. Izany hoe ny sokajiana ho mpiakohaka marina ny olona araka ny fon'Andriamanitra. Rehefa jerentsika ary hoe izy ireo olona araka ny fon'Andriamanitra ireo, ny olona araka ny fon'Andriamanitra dia nilazainy tamin'i Davida hoe anao ny sitrapony rehetra. Rehefa ianao zany mahafeno ny fepetrana toepo anao ny sitrapon'Andriamanitra dia ny sokajian'Andriamanitra ianao ho isan'ny olona araka ny fony. Dia azagaga fa ny olona rehetra mitady an'Andriamanitra fenao irery ny tadiavin'Andriamanitra. Tsika sy ny tompo zany mifampitady. Andriamanitra te hitady anao raha mafeno, isan'ny mafeno ny fepetran'ireo olon'ireo ianao. Fa ny ankabeazan'ny olona mitady an'Andriamanitra, fa tsy izay rehetra mitady an'Andriamanitra ny voatery ahita an'Andriamanitra. Fa raha tianao ny azo antoka ho isan'ny olona ho hita an'Andriamanitra sady tadiaviny, dia ataovy azo antoka fa ampiakohaka marina ianao ray zay. Faharoa, isan'ny olona
araka ny fon'Andriamanitra ianao anao ny sitrapony rehetra. Anisan'ny sitrapon'Andriamanitra tena miavaka hitako atao anaty baiboly dia ny fanoharana anao amin'izay ao anatin'izay ny amin'ny tantara izay ovakitsika hoe nisy olona ny tadiavin'Andriamanitra dia izay olona mamoaka ny fruit de l'esprit na ny vokatry ny fanahy. Tafiditra isan'ny vokatry ny fanahy ny patience na faharipo. Raisonné ny bokin'ny Jona 5 dia vakitsika manomboka amin'ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy 7. Rehefa hita dia vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa afaka izany dia nisy andro firavoravon'i Jiosy ary Jesosy niakatra tany Jerosalema. Ary misy farihy any Jerosalema eo akaikin'ny vavahadin'ondry izay tao amin'ny teny Hebreo hoe Betesda, misy fialofana 5. Tao ny nandriny mararimaro, ny jamba, ny mandringa, ny matila, efa maina na malazo, ampio hoe niandry ny fietsehan-drano. Fa nisy anjely nidina tany amin'ny farihy indraindray ka napetsika ny ranoko izay iray miroboka aloha. Rehefa mietsika ny rano dia sitrana na inona aretina nanjo azy. Ary nisy lehilahy anankiray teo izay efa narary 80 taona. Raha nahita azy nandry Jesosy ka nalala fa efa toy izany ely izy dia izy teo sitrana va ianao? Ilay marary namaly hoe tompoko, raha etsehana ny rano dia tsy mba misy olona androboka eo eto amin'ny farihy, nefa raha mandeha dia misy olo-kafa misosoka eo loko. Dia hoy Jesosy taminy mitsangana ento ny fandrianao ka mandehana. Anaraka tamin'izay dia sitrany raha lehilahy ka nitondra ny fandriny dia lasa nandeha ary sabata izany andro izany. Eny hoe ity malemy ity dia nanana toetra vokatry ny fanahy tao hoe faharetana, patience. Teo izy nandritry ny 80 taona niandry fanasitranana. Io fanasitranana io rehefa mietsika ny farihy dia izay miroboka voalohany sitrana ny aretin'ilay olona ninninona karazan'ilay aretina fianao fotsiny mila tafiditra voalohany. Noho izany isisiana ny miditra eo amin'ny farihany Betesda raha tianao ny andray fanasitranana avy amin'Andriamanitra maniraka anjely anetsika ny rano. Fa tiako fantatrao fa ty lehilahy ty nanana ny vokatry ny fanahy atao hoe patience na atao hoe na koa faharipo na faharetana fiantsoana azy. Dia jereo zavatra nitranga tsy mitovy amin'ny olona rehetra miandry anjely anetsika rano iroboka voalohany mba ho sitrana raha lehilahy, fa teo amin'ny toerana nanarian'ny olona azy no nitsipona n'Andriamanitra azy. Niandry izy olona androboka azy voalohany fa tsisy naray ara. Rehefa naharitra teo toy izany nandritra ny 80 taona izy niandry fanasitranana dia tadidio tonga fanasitranana Jesosy Kristy. Tsy anjely nanetsika rano mba hatonga azy handray mirakla lena, fanasitranana lena satria tsy maintsy miroboka voasitrana raha lehilahy. Fa Andriamanitra no nitady azy teo amin'izay toerana ny andrasan'ny hafa hanampy azy. Ny ilainao tsy fimonomononana eo am-piandrasana hitadiavan'olona hanampy anao, fa fatokina amin'ny vokatry ny fanahy tao hoe faharetana eo am-piandrasana n'Andriamanitra hamaly anao. Rehefa feno ny fepetra le vokatry fanahy tao amin'ny lera namana na tonga an' Jesosy nitady azy. Azonao le fetraka izy. Tonga Jesosy nahita azy dia zao nataon'i Jesosy taminy teo sitrana ve ianao? Dia nitantarainy teo efa ela ny teto 80 taona ny andrasako ny hositrana niandry ny fihetsiky ny rano afa tsy nahita olona naray aza fisaky ny mihetsika ny rano olo-kafa no misosoka eo ny loko. Fa zay rehetra mba nandrasako anipy aho anaty rano tsisy naray ara-vonina fa samy natsiaro ny fianakaviany sy ny tenany avy. Noho izany
taraiky eto a raha zavaina lavalava ny zavatra nyteneniny tamin'i Jesosy. Dia hozy Jesosy tsy tonga eto a izaho toetra ny finoanao hoe mino ianao na tsy tonga eto koa ahako hijery hoe manantena avy ianao sa tsy manantena fanasitranana, fa tonga eto a amaly ny fahatokianao mijoro tao anatin'ny vokatry ny fanahy anankiray izay hitako fananananao mihoatra noho izy rehetra. Izay rehetra teto voatapotra ny 2 taona ka tsy tafiditra izy dia lasa nodidoly. Fianao naharitra teto nandritra ny 7 taona azagaga, fa tonga le fanasitranana tena fanasitranana ary Andriamanitra no anangana anao. Hitanareo, raha ohatra ka olona finoana izy tonga dia namaly an'i Jesosy, mino ah, fa tsisy an'izany. Teo sitrana ve ianao fanazavana be dia be sy excuse no nyteneniny, fialantsiny. Rehefa nandao tsindrara azo ny olona dia tonga Jesosy namaly mivokatry ny fanahy tao hoe faharetana. Teo amin'ilay nanarian'ny olona azo ny toerana nisehoany Jesosy taminy, ary tsy mampaninina ny olona afaka maniliky, ny olona afaka manary anao, ny olona afaka mitsikera anao, ny olona afaka manondro molotra anao, fa za te hiteny aminao aza miala amin'Andriamanitra. Avoay le vokatry ny fanahy atao hoe faharetana, fa ny olona manana vokatry ny fanahy sy miaina vokatry ny fanahy, ny olona manana vokatry ny fanahy sy miaina vokatry ny fanahy tsy adin'ny Jesosy zany io. Jesosy mihitsy tsy adadino an'io olona io. Dia mba fantatrao ve ny olona rehetra mitady fanasitranana fa le rangano tadiavin'ny fanasitranana. Livren'Andriamanitra teo amin'ile toeram-piandrasan'ny fanasitranana le fanasitranana ny tadiaviny. Ny olona rehetra mitodika any amin'ny rano, miandry anjely anetsika ny rano mba hiroboka ao dia ho sitrana, fa izy nivelan'ny rano nanana vokatry ny fanahy tao hoe faharetana, nandray miracle aseka maina, tsy mila miroboka fa mandray fotsiny, satria tsy anjely no mitondra le fanasitranana taminy, fa olona sady Andriamanitra ny fanasitranana, satria nikapohana mitondra ny rofony rehetra dia tsy izy fa Jesosy Kristy avy any Nazareta. Mba fantatrareo, misy foana ny olona ray miavaka ao anatiny maro, ary raha tianao hoe ianao zay olon' izay, aza ianona fotsiny le fampianarana eto fa iaino. Rehefa miteny Andriamanitra hoe fa mivokatry ny fanahy dia fitiavana, faharetana, faharipo, fahalemem-panahy, fandeferana, reny teny rehetrarehetra ireny zany. Raiso le izy dia iaino le izy. Tenen'Andriamanitra, raisoko le izy tompo hoe dia iainako le izy. Fa Andriamanitra zany a mitady olona araka ny fony, ary olona miaina ny vokatry ny fanahy. Ity lehilahy ity zany dia anisan'ny olona nisitraka ny fitadiavan'Andriamanitra azy, nisitraka ny fitadiavan'Andriamanitra azy, mihoatra noho ny olona rehetra izay nitady an'Andriamanitra. Aza mba isan'ny olona teren'ny filana hitady an'Andriamanitra, fa tsy voatery izay olona teren'ny filana hitady an'Andriamanitra no ahita an'Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainany. Fa misy karazan'olona na tena hoe ilainy aza le fanasitranana, dia misy fotoana izy miaina ao anaty faharetana, ao anaty fahatokiana, fa ndray andro any tsy maintsy mbola hitranga le toro tokony ho anazy, le anjara tokony ho anazy. Teteny aminao androany arivo, mety efa amapolo taonany maro ianao no niandry an'Andriamanitra teto, kanefa mbola tsy renao fa namaly anao mihitsy Andriamanitra hatramin'izay. Miangavy ianao a, aza mbola mitomanina kivy, avoay le vokatry ny fanahy. Teneno, avoakako le vokatry ny fanahy hoe tsika nery misy fotoana rehefa mandeha mivavaka dia mahagaga fa ny olona tsy mivavaka tsisy maneso zany.
fa rehefa tena lasa mpivavaka be anao nefa tsy mifanaraka amin'izay zavatra andrasany jentilisa ny zavatra mitranga ao fiainanao indrindra ao anatin'ilay fianakaviana mbola misy tsy mivavaka ireny nefa manambe dia misy maneso ianareo to mivavaka foana kanefa tsy mety manam-bola mihitsy fa mitrosa ty aminay nareo ohatrany tsy magaga fa dia tena mpivavaka be nefa ohatrany nga tsy miaino anareo ny Andriamanitra reo misy zavatra tsy milamina nga zao fotsiny amaliana tsy le olona ny valinao fa ny amin'Andriamanitra ianao no miteny tompo miandry ianao amin'ny faharipo sy faharetana tsy hetsika ho eo amin'ny fanatrianao fa eo no mahasoa tovy amen ninona mitranga tompo za mahatoky fa ny anjarako tsy eny mbahavan'ny olona mpaneso fa eny am-pelantanan'Andriamanitra mahatoky tsy maharetehaka ao an'Andriamanitra. Ny fandraisana goavana ho an'ity lehilahy malemy paralysisa nandritra ny 30 taona ity dia miafina tao ambadiky ny tsy fialany fa fiandrasany teo amin'ny fary tamin'ny faharetana amin'ny famoahana vokatry ny fanatao hoe faharetana teo Betsesta. Eritrereto hoe fotoana firavoravo jiosy Andriamanitra tena tia fiderana fa naloan'Andriamanitra tsy tao amin'ilay fivoriana firavoravona fen'olona midera fa nakany amin'ny olona anankiray manana vokatry ny fanahy. Zay mahatonga milaza aminareo so rehefa ravoravo sy mifaly ianao dia midika an'izay miainanao Andriamanitra dia valiany eo ianao dia mety ny zavatra rehetra. Tsy zavatra atao le izy fa toe-po-piakofana le izy raha manome ny valany marina eo amin'ilay ankasitrana sy mafeno ny fepetrana eo anatinao dia tsy mila manahy ianao fa Andriamanitra mihitsy ny hamadika ny programa andao izay olona miravoravo manaliny any an-tanana ny Jerosalema fa iroso makany Betsaida amin'ny olona anankiray manana vokatry ny fanatao hoe faharipo amaly azy. Meteza mpiaina ny vokatry ny fanahy mba hatonga anao ho isan'ny olona araka ny fon'Andriamanitra sy tadiaviny. Zany no endriky ny fiainan'ny olona anankiray manetsi-po an'Andriamanitra ary maniraka azy hiasa hitady ny adresinao hoe aiza ianao. Halleloja. Tsy niala le malemy paralysisa fa niandry izy tao Betesda. Omnipresent Andriamanitra fa Andriamanitra tsy miasa amin'ny toerana rehetra. Nisy toerana tsy natao ialanao fa amin'izay toerana izay ny tian'Andriamanitra ahitananao. Na tsy miova aza ny zavatra rehetra fa eo amin'ilay toerana mahamety no hitoeranao hiandrasanao an'Andriamanitra dia tsy maintsy ho avy izay fotoana izay satria ny zavatra tian'Andriamanitra ho hita dia ilay vokatry ny fanahy sy ny fahaizanao miaina sy mamoaka n'ilay vokatry ny fanahy avy ao anatinao. Zavatra mitranga rehefa maharitra ianao sady mahatoky tsara dia izao teo izay mipoangeza be sy zavatra tadiavinao no ataon'Andriamanitra mitady ianao. Matsaro ilay fitsoana vavolombelona teo miketrika raha namana mitady izay tsarana tonga tokoa ilay valina fa tsisy fiadanam-po fa rehefa nanaiky izy toetra ao anaty fitsarana dia izay zavatra tadiaviny mihoatra lavitra noho izay niriny no tonga teo amin'ny fiainany satria communion aloha voavokatra. Zavatra tadiavinao no ataon'Andriamanitra mitady ianao. Ty lehilahy malemy mandritra ny 30 taona ty ihany koa dia mitady fanasitranana fa rehefa nanana ny toetra atao hoe vokatry ny fanatao hoe faharetana izy dia izay zavatra ny tadiaviny indray ny tonga ny tady azy saino fa ilay fanasitranana indray ny livren'Andriamanitra tonga teo aminy eo am-piandrasana izay tokony ho anjarany any anaty rano. Izy mifantoka any amin'ny rano mihetsika. Andriamanitra ny tondra fanasitranana maina teo ivelan'ny rano. Tsy le zavatra mahazatra ny olona ao anaty kajy fa manivaka Andriamanitra mamaly ianao rehefa présent ao anatinao ka vonona ny vokatry ny fanahy ahafahan'Andriamanitra misetrasetra manao ny asany. Io tsy ilana ny finoana
hoe za netsika finoana ao anatin'ny foko, ahitan'Andriamanitra ianao zavatra goavany eo amin'ny fiainako, fa tsy voatery ho takatry ny sainao le zavatra ho ataon'Andriamanitra. Rehefa omenao fotsiny le toetra andrasan'Andriamanitra mba hiainao ireo vokatry ny fanahy ireo, dia ho hitanao fa kandida na kandidata ianao ho isan'ny tadiavina amin'ity taona ity. Ary tondroy maso eto raha napakevitra ianao hiaina n'ireo tenin'ireo, raha tsy hiditra tsehatra Andriamanitra hitady ny adresinareo menakavy dia ho hitanareo tsara ny azo anareo amin'ny fitahiana matretrika. Le izy sady fantany ianao, sady fantany ianao amin'ny fotoana iverenany, no miasa eo amin'ny fiainanao amin'ny fomba mahatretrika izy, amin'ny fanekenao hirotsaka ho isan'ny olona ho tadiaviny amin'ny fanomezanao izay toe-po ilainy. Manana nefa diova-po eo dia mba mandandana, mba mijoro amin'izay hiaina saindroso amin'ny fiainam-pahamasinana eo. Fa za mitsotra aminao fa Andriamanitra tsy mba tsy marina izany. Andriamanitra mahatoky izy ary matoa ny zarainy eto ty teny ity dia tsy hoe teny zaraina fotsiny, fa ny teny rehetra izay ampitondrainy mpanompo mono na fanambarany io na fahamarinana, dia tsy tahaka ny ranorana mipaika amin'ny tany, tsy miverina any foana raha tsy nahatanteraka izay sitrany sy ambinina amin'izay ampandehanany azy. Toatr'izay koa ny tenin'Andriamanitra, tsisy tenim-pahamarinana miverimainy izany, fa raha raisinao ka hiainanao izany teny izany ny vavolombelona manaraka ny amin'ny fahatsarana ho ataon'Andriamanitra, reko eny ambavanao mialohan'ny fiafarany ty taona ity amin'ny anaran'i Jesosy. Tehirizo ny fonao tafatoetra tsara ho vokatry ny fanahy, fa zay tadiavinao no tonga hitady anao. Mahita ihany koa fa tapitra ny fotoana nahatonga anao anery ny zavatra rehetra hitranga izany. Izy fotoana tena hoe terena ny zavatra rehetra mambavaka, terena ny zavatra rehetra miprofesia faminaniana, kanefa tsy izay le tena fomba azo antoka, tena faran'izay azo antoka indrindra hitanan'Andriamanitra. Zao fotsiny ampireheto ho azy ny ao anatinao, amaly ny etaetany. Rehefa mivavaka, aza vavaka finaritra mizara ny etaetanao amin'Andriamanitra, fa efa fantany izany. Fa mandehana mivavaka mamantatra ny etaetan'Andriamanitra fa andrasany izany. Rehefa fantatrao ny ao am-pon'Andriamanitra, ka voniny ianao ny amaly ny etaetan'Andriamanitra, dia samy teny aminao andro any arivo, fenao le olona azo ainy isan'andro, satria vao manomboka amin'ny saina ianao dia efa miasa mialohan'ny fisainanao Andriamanitra. Vao manomboka tsy miteny akory ny vavanao dia efa mety livreo ao tranonao izay zavatra ilainao, satria ianao tsy mifantoka amin'izay mahatery ianao, fa ianao mirehitra ampirehetiny izay mahatery azy. Mba fantatrao ve fa Elina na fanafohan'Andriamanitra merina ny zanak'Israely amin'ny Jehovah. Fantatr'Andriamanitra fa tokony hinan-kanina izy, dia naniraka goaika Andriamanitra hitondra hena sy mofo. Naniraka goaika izy hitondra hena sy mofo. Tsy valim-bava kely izany, tsy zavatra nantenainy izany hoe ho ataon'Andriamanitra, ary tsy naneran'Andriamanitra izy hoe aiza izay hoaniko. Fa rehefa niteny fotsiny Andriamanitra hoe miereny amin'ny renirano Kerita dia lasa izy. Angamba nahita Eli izany hoe vonona ny fady aminy. Tadidio, rehefa mety amin'Andriamanitra ny fonao, raha namaly Eli any anefitra nialoka tany amin'ny renirano Kerita Andriamanitra, dia afaka afantatra ny adresin'ny tranonareo izy, dia ho livreny ihany izay zavatra tena tokony asosy apety ianao, satria ny kajy manomboka hatreto tsy ianao miany fiainanao amin'ny lohalika sikio sy fadikanina mba ho tahian'Andriamanitra, fa Andriamanitra miasa saina ny amaty izay olona araka ny fony. Zavatra tsy azonao le zavatra tsy io fo io rehefa mety dia mety ny zavatra rehetra.
faran'izay enjana indrindra ahitanao amin'Andriamanitra mifanatrika miasa ny fiainanao dia tsy misy akoatra ny fonao izay clé zay ihany ny clé hitako ato anatin'ny soratra masina fa tsy hoe ireo fanalahidy fitsosina hanokafana varavarana akory fo no ilain'Andriamanitra fo atao ohatr'izao fo makato azy fo manamasina azy fo manaiky azy manao ny sitrapony tsy misy fepetra zay ny tadiaviny ndao ny antsika eritreritra zavatra anankiray mety afinaritra anao zany hoe hitady anao zavatra rehetra mety mahafinaritra anao ny mihaino hoe Andriamanitra hitondra an'izay ilaina eo aminao fa tsy zany ny tanjony ty fampianarana ty fampianarana ty tsy hanahitra anao hoe rehefa ataonao zany dia zao nataon'Andriamanitra tsy zay le izy fa omeko fotsiny le fanoharana amin'ny olona zay nitadiavin'Andriamanitra ka nahita ny présencen'Andriamanitra ny asa mihoatra noho ny fonon'ireo olon'ireo mihoatra noho izay inon'ireo olon'ireo an'Andriamanitra misy zavatra tsy hainao angatahana tsy vita ny vavakao tsy hainao heverina fa tian'Andriamanitra isehoana sy hanampiananao zany tsisy idirany hoe angataka ianao mba ho ataon'Andriamanitra le izy fa ny fonao fotsiny tian'Andriamanitra hifanitsy amin'izay ilainy mba hahafahan'Andriamanitra manatanteraka ny asany eo amin'ny toerana maharay azy amatena zanany anao zany mahatonga ny apôstôly Paoly milaza zay tarihy ny fanahan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra Andriamanitra ny tetari-dalana antsika fa tsika ny tsy mahay miaraka amin'Andriamanitra indraindray tiatsika apetraka Andriamanitra ho Andriamanitra manaiky zay zavatra hoentsika mambavaka mivalide raha ianao hatreto le olona mpivavaka mametraka an'Andriamanitra hivalide fotsiny na anaiky zay zavatra hoentinao mambavaka dia mbola lavitra ny afo ny kitay le firetana zany mety ho lavidavitra kokoa fa raha ianao le karazan'olona manaiky ho tarihin'Andriamanitra amin'ny fomba tsotra amin'ny zavatra rehetra dia mitsotra aminao fa zany mahatonga Jesosy miteny hoe jereo voromanidina ny fiahinanao ane tsy anjaranao fa ny fiahinanao an'Andriamanitra Jesosy ny teny an'izany fa ny mahatonga ny fiahinanao lasa ny raisinao dia satria ny fitsoranao le fiombonana amin'Andriamanitra dia nalaonao miady rery misy Andriamanitra fotsiny mpanampy anao an'le problème fifandraisana am-po amin'Andriamanitra no ilaina fa sy ady saina ao anaty zavatra iandrasana amin'Andriamanitra hampiasa saina sy hampiady rery ianao miverena amin'i Jesosy verena amin'i Jesosy sokafo fo dia teneno Andriamanitra tompo mila ny fitarianao ampio fanamasina hamoaka an'izay zavatra ilain'Andriamanitra ny amiko anome ohatra anao anankiray jereo Davida tsy nitady fanjakana Davida tsy mivavaka ny ho mpanjaka fa Andriamanitra ny naniraka mpamina ny antitra hitady ny adresiny rehefa nampanitsy ny fony ho an'Andriamanitra fotsiny Davida tsy nafantatra hoe olona araka ny fon'Andriamanitra izy fa Andriamanitra nahita fa olona araka ny fony izy eto tsy ny fahitanao ny tenanao na ny filazany manodidina anao fa ny fahitan'Andriamanitra anao olona any ampiandrasan'ondry raha ny tantaran'i Davida tena olona araka ny fon'Andriamanitra izy satria tsy nahaloto fo tamin'ny rainy izy rainy manadino azy kanefa ondro ny rainy eny ambavany liona na ny lorany tena ho faty isitona azy mba ho velona le ondry nefa ray manadino azy tsisy toeranao amin'ny faratsipanao amponin'ny olona tsara fanahy tsisy toe-po mamaly faty tsisy
tsisy fankalana amin'ny tsiry. Amin'ny fomba ahoana moa tsy ahitan'Andriamanitra azy? Daony antsika isaina. Rehefa tsy tao an-trano Davida dia nitadiavina tany anaty ala mba homen'Andriamanitra fanjakana. Mba tsy tenenako hoe tapitra daholo ny anaran'izay nitononony rainy teo. Dia Samuel no niteny. Hozy izy Samuel, zay ihany anga? Ay mo! Hozy izy ny dadany. Bazonareo ve zany vakio ny ten'Andriamanitra? Samuel nanontany, tapitra treo angany zanakao? Misy anankiray izay any atsahany, ohatrany hoe misy any zany fa adino e. Dia hozy izy Samuel, ampanatsoa izy fa tsy hanomboka mifety raha tsy tonga atao trano izy. Zay le tadiavin'Andriamanitra zay. Teteny aminao eno eny ty fahamarinany ty, eno ty fahamarinany ty. Saoly mbola tanora Samuel raha nanositra azy ho mpanjaka, fa Saoly niala ny tranony nakany tranon'ny Samuel. Davida efa antitra Samuel vao nosorana mpanjaka izy, fa le antitra niala tany an-trano nitady Davida ny anaty ala. Mba fantatro ve zany? Raha diky ohatrany tsy malala fomba Andriamanitra. Fomba n'olombelona ny tanora manantona ny antitra manaja azy, fa ny fomba n'Andriamanitra ny antitra mitady tanora araka ny fo n'Andriamanitra. Ka tsy fomba ny tany mihitsy no nakana an'Andriamanitra, tsy natateraka ny sitrapon'ny amin'ny fiainan'ny olona zay araka ny fony. Dia son'Andriamanitra ny lojiky. Rehefa mety ny fonao na zavatra tsy normal azy, vitan'Andriamanitra manatateraka ny sitrapony eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray zay araka ny fony. Naiza misy anao aniraka an'izay tokony irahan'Andriamanitra, hietsika amin'izay tokony hoetsehany Andriamanitra, fa tsy maintsy hitan'Andriamanitra ny adresinao. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Ilay atao hoe tadiavin'Andriamanitra. Dia mba saino, inona ny nomen'Andriamanitra azy? Nomen'Andriamanitra ny Davida fanjakany Israely. Andriamanitra tsy mahay manome zavatra kely ho an'ny olona manana fogoavana ho azy. Araky ny alehibe amin'ny voninahiny ny fanomezany. Hozy izy, ny andrasanao hatramin'izay ondry, fa manomboka androany manome promotion anao amin'izay fa nositra anao tsy ondry tsony ny ho tantananao, fa firenena misy ondry, misy olona, misy omby, misy sy tehaka ho an'ny tompo. Tianao fantatra hoe firy taona Davida tamin'izany? 17 ans. Zay mahatonga ny tenin'Andriamanitra milaza. Hozy izy ny tenin'Andriamanitra, tsy ny afotsiny volondohan'ny olona ny mampahendry azy, fa ny fanan'Andriamanitra ao anatin'ny olona. Ny tomba ambidinao dia misy fandraisany amin'ny fahafenon'ny fanahany miasa ao anatinao, nazakanao, nitarikanao, nanovanao olona araka ny fony sy araka ny sitrapony. Tsy titira le izy, satria misy mpaminany adala atao hoe Balama, grand prophète, fa adala teo mason'Andriamanitra, satria tsy le fonction na le asa fanompona na le office. Tsy titira le izy, fa ato le izy. Mpiandrondry no asan'i Davida, tsy mpitaritafika, mpiandrondry. Fa tany amin'ny mpiandrondry no nahitan'Andriamanitra fo mendrika ho mpanjaka. Mahita fa raha reny teny reny nanomboka tamin'ny janvier mandrak'androany sy reny teny manafaka amin'ny fafifafy rehetrarehetra reny no ao anatinao, iainanao, mahitanao fa hitady anao ny fahatsaran'Andriamanitra manomboka izao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ianao tsony andeha hitady azy,
fa ny asany mantontono ambaravarantranonareo tsy ahita tory any amin'izay misy azy zay tokony ho anao fa tsy maintsy tonga ao atokantranonao ary nininina very tamin'ny lasa rehetra lay mpitady faalifa mahafantatra ny fiandohanao izy no omeka amin'ny fahafenona ikarakara ny fiainanao tsy mareteka ho an'Andriamanitra. Nareo man tsy misy miteny hoe paster Rodolphe ary zay toatra tsy tena naheno profesia tsony anokatra ny fiainanay. Tsy tonga eto ampanantenanao ny zavatra rehetra fa tonga eto ampiombonanao amin'ilay Andriamanitra tompony zavatra rehetra. Rehefa misokatra ny fonao aloha sura tsara tsika ny amin'ny zavatra ataon'Andriamanitra ny fiainantsika. Dikan'izay mba andramo manomboka androany mitadiava an'Andriamanitra amin'ny toe-po anao zay mampangetaeta azy. Misasaina inona reny avaliko an Jehovah zany fony olona mana inona reny ataoko an Jehovah no so rehetra zay nataony tamiko. Inona zao mahafinaritra azy de ohatrany miandry zany mihitsy anao hoe isy olona ilelalela de mba itsika fa miomana mialoha fonao aiza reny misy olona ilelalela mba ilelalela amiko anehoako fa présent atao anatiko ny fahanginana. Dia zay kakany inona rery olombelona efa nasehonao na izay tsara sy izay ilain'i Jehovah aminao dia ny hotifa amin-drapo dikany hoe hotifa amin-drapo mitady mihitsy ianao zany aiza indray nisy amin-draha nafo androany. Verina kely aloha malemy tao Betesdako. Alleluia. Rehefa nitadiavany fanasitrana nositraniny izy tsy mila nyrobo-drano dia mila fantatrao ny fahasamihafany zavatra nitranga. Tao anaty rano anjely ny rahana fa lena nangana azy Andriamanitra tonga nitady azy. Noho ninona no nivokatry ny fanahy tao hoe faharipo na pasiansa. Ny marina ny fidinan'ny anjely dia nandrasanao fa ny fahatongavan'i Jesosy dia tonga tampoka averiko. Ry malemy eo nandrasanao anjely midina fa tsy Andriamanitra mamangy fa vokatry ny fanahy ny fitodian'ny fononao any anaty rano fa amin'ny miracle lalainao teny ivelan'ny rano. Fa inona ny sarobidy kokoa Andriamanitra tena sa anjely irahana. Tompony fanatreana ampy hoainy fanatreana eo anilanao foana no tiako isiany yankina mily fitiavanao tsy tady toeranka fasambatra tompony fanatreana ampy hoainy fanatreana. Rehefa ao anatinao vokatry ny fanahy tsy ilaina manamamboatra fomba fiteny sy fivavaka ianao fa tonga dia le fahatsoranao am-ponao iresahana amin'Andriamanitra. Ohatra tsy nalala fomba le rangahy tsy fantany hoe Andriamanitra no miresaka aminy dia misitrana angahy ianao tsy zany mantsy fa zany hoe vala ny 30 taona ny teto rangahy tya. Ohatr'ohatr' zany le izy vala ny 30 taona ny teto ary tsy manisy na dia ray aza mba nanipy atao ozy Jesosy dia jere Jesosy ohatran'izao izy fa zao hoe dia tomany izy hoe tompony voko mbola manantenanao fianao no tokan'ilay hoavy ny fiainako tompony voko mbola matoky anao fianao
fazavany androko. Alleluia. Na tsy fantatro azy androany dia za iandreto izy le malemy dia ozy izy Jesosy batao ny fandrinao dia mandana ozy izy ngerany wow yao alleluia inona re ty androandroany ty petrahinao amin'ny toerana iny ohatra nahita zany hoe olona miandry karaha misam-bolana ny tontona miliara teo amin'ny tapa-bolana teo azonao angambany le fandoarana ataoko amin'le kaikaiky manaitra anao reny zany hoe tsy ny andro mifara ny volana fa atsasa tapa-bolana dia niovany zavatra rehetra ohatra zany no fahitako azy izy mbola nieritreritra hoe eo mandrakizay fa tonga avy any izy tonga avy any Jesosy tsy hoe zara ranontsangana avy any anaty rano izy fa sady natanjaka nabata fandriana mahitanao isitraka ny fidiran'Andriamanitra tsehatra tampoka amin'izay ary mivaliny tsy andrasanao fa surprise eny an-tanan'Andriamanitra nomeny anao satria manomboka androany ampiasa fonao ho an'Andriamanitra ianao. Ovy amen. Nga zany ihany tsy zany ihany mba apiditra kely fotsiny antselika ny tantaran-dra Cornelio. Ra Cornelio koa dia olona araka ny fon'Andriamanitra. Asan'ny apôstôly toko 10:1 ka hatramin'ny 5 ovakiko. Ary nisy lehilahy anankiray tany Kaisaria atao hoe Cornelio, kapiteny tamin'ny tokony miaramila atao hoe italiana, natao mihitsy zany hoe jentilisa, ary mpivavaka tsara sady natahotra an'Andriamanitra. Izy mba ny ankonany, tsy Cornelio rery fa ny vadiny, ny zanany, ny ankonany natahotra an'Andriamanitra daholo. Sady mbola toizako manao fiantrana be amin'ny olona sady mivavaka tamin'Andriamanitra mandrakariva, feno fepetra sady olona tia miantra matahotra an'Andriamanitra ny mpivavaka tsara. Ary izy nahita ny ariary tamin'ny fahitana rehefa tokony tamin'ny ora 7 atoandro fa indrisy anjelin'Andriamanitra niditra tao aminy ka nanao tamin'ny hery Cornelio. Ary nobanjin'azy izy dia raiky tahotra ka nanao hoe ahoana tompoko. Ary izy nanao taminy hoe ny fivavakao sy ny fiantranao, ny fivavakao sy ny fiantranao dia efa tafakatra eo ho fampatsiarovana eo anatren'Andriamanitra. Ay ny zavatra voarain'Andriamanitra rapida be, tsy le vavany bedibedy fa le zavatra atao matahotra an'Andriamanitra, mivavaka be fiantrana. Teneno jereo masona akaikinao, vokatra le izy fa tsy teny fotsiny hoe teneno. Avy ireny fanondroany, vokatra le izy fa tsy teny fotsiny. Dia za te hametra-panontaniana aminareo, firy ny olona tao Jerosalema, firy ny olona nipetraka tao amin'ny tanin'ny jiosy, nga tsy tafy be dia be ny jiosy, fa maninona ny any amin'ny jentilisa le anjely no mitonatonana. Tsy karazan'olona le izy fa toe-po le izy. Tiako fantatrao aloha izay zavatra izay. Fo miantra, fona mpivavaka. Rehefa vokatry ny fanahy no hitan'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao dia atsambadika Andriamanitra ny zavatra rehetra. Tonga dia atsambadika Andriamanitra ny zavatra rehetra. Kiran'Andriamanitra ny anjely, pete rehefa reraka miala sasatra nono ery ambony terasy ery. Vangin'ny anjely zao ianao makany amin'ny Cornelio. Mba azonareo ve zany nanjely ny rahana, mpanompon'Andriamanitra irahana, satria maika be ny amin'ny Cornelio Andriamanitra fa olona araka ny fony io ka tsy maintsy tadiaviny, tsy maintsy tadiaviny. Tsy Cornelio nandohalika hoe mba misehory anjely. Ianao mivavaka afrina, angely mba hitanao angelikary manenao an-davarangana. Ny Cornelio tsy nitondram-bavaka an'izany izy fa ny fony nampiasainy, tonga ny anjely namangy azy. Dia indraindray ianao mba te hirevy anjely hoe mba hita anjely, dia manonofo ianao dia lazainao fa anjely. Ny Cornelio précis tsara, hitan'Andriamanitra ny adresy ny Cornelio satria namoaka an'ilay fruit indray izy. Isaky misy
vokatry ny fanahy manapaka sy ainana dia tsy tamahana any amin'izay misy azy Andriamanitra fa tsy maintsy mamangy an'izay olony izay ilay atao hoe tadiavin'Andriamanitra. Inona ny zavatra mitranga? Verina kely indray amin'ilay marary ny andritra ny 7 taona. Verina antsika kely indray. Ty lehilahy ty no nentin'ny fandrinany isan'andro nandritry ny 7 taona. Fa rehefa tao amin'io lehilahy io ny faharipo na patience, niandry tamin'ny faharetana sy fanantenana teo izy ny fanasitranany, niova ny fandaran'Andriamanitra ny zavatra nitranga tao Betesda. Ilay fandrina nitondra azy isan'andro indray nanjary netiny. Zavatra roa ny tiako ho fantatrao androany, tsy mbadika ny zavatra rehetra. Raha tokony hitondra azy mandrakizay ilay fandrina dia lasa netiny. Nisy andro tsy nanantenany hoe hibata fandrina zany fa tonga teo aminy bata fandrina tampoka izy, taitra izy batao fandrina ohatsy Jesosy, tonga dia ndraisiny koa dia lasa. Dia tiako fantatra koa na nisy soa azo loatra koa io fandrina io, dia na fandrina aza ny anisy soa olona dia tsaron'Andriamanitra tsy maintsy mandray valim-pity nefa fandrina. Dia ozy Jesosy batao fandrina io satria hitany Jesosy hoe io foana no bata azy hatramin'izay ka mba tonga kosa nitoron'ilay fandrina tsy manana ina azy natao bataina. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Tsy mbaty Andriamanitra ny zavatra rehetra. Ina zany ny zavatra mety hitranga? Halleluja. Ilay fandrina nitondra azy indray ny lasa nanjary netiny. Mahita manomboka androany miova sy tsy mbadika ny zavatra rehetra satria ny fonao io hitako manomboka izao fa babon'i Jesosy amin'izay. Tsy lalalao fiainana zany ianao ka mbola hitahiriry fahatezerana man'olona be fahatany zany. Tsy hanao adaladala ianao ka hanao andolo-po an'izay olona hitanao hoe tsy mety ny ataony dia mbola iny ihany tapikiranao ao ny ao anatin'ny fonao manamaizina anao isan'andro isan'andro ao. Rehefa madio am-po ianao dia mahita an'Andriamanitra, rehefa manam-pahamasina ianao dia mahita an'Andriamanitra. Ary za mahita fa zay rehetra nandraby anao sy nanao tsinontsinonanao hatramin'izay ho ataon'Andriamanitra ity tanana anao satria hitsimbadika ny zavatra rehetra. Tsy mbadika ny zavatra rehetra. Mba fantatrao hoe rehefa nanoty Damaseva, iresaka kely Damaseva indray lotsika. Damaseva rehefa nanota dia ozy izy Andriamanitra manomboka androany romena rano vovoka ny fihinanao. Dia ozy izy tamin'ny Damaseva vovoka nareo dia hiverina vovoka indray ohatran'ny hoe autorisé ny devoly hinana ny olona sy andrava ny olona izay miaina ao anaty fahalitoana ka nandika ny sitrapon'Andriamanitra. Fa rehefa tonga Jesosy, inona ny zavatra nitranga? Raha tokony ny olana anankiray iainan'ny olona mandra-piaina eto ambony tany hoe ho sakafo ny devoly, izany hoe sakafo mena rana, ohatrany hoe afaka mandrava ny olona meloha amin'ny fotoana izany ny devoly amin'izany zavatra nitenen'Andriamanitra izany. Rehefa tonga Jesosy Kristy dia niova ny zavatra rehetra, tsy mbadika ny tantara. Ozy izy ao amin'ny Luka 10:20 meko fahefaninareo anitsaka maingo ambany mena rana. Izany hoe izay tokony hinana anao no lasa hitsakitsahanao amin'izay. Niova ny zavatra rehetra ka le izy ny fiainana kristianina mihitsy mampitsimbadika zavatra fa tsy mila hoentina mambavaka na ampidirana anaty profesia. Fa ny toe-ponao mety fotsiny dia mitsimbadika ho azy ny zavatra satria na tianao na tsy tianao na vao mety ny toe-ponao dia tadiavinao koa ianao satria izay nataony tamin'ny Kornelio dia ataony aminao ihany koa. Ary izay nataony tamin'ity malemy ity koa dia afaka hitanga eo amin'ny fiainanao. Noho izany ny zavatra hitranga raha tianao ny aina fahagagana mitomandavana isan'andro isa-maraina. Halleluja. Dia amboary ho toe-po io ho toe-po mety amin'Andriamanitra. Aza mora sorena zany, aza aingana tonga dia mitsara, aza aingana mora tezitra, aza mora maratra zany. Fantatrareo, tsika nataon'Andriamanitra sy noharian'Andriamanitra ho mafy be.
tsy zavatra mampiotsina antsika zany na opa na teny ratsy na fanambaniana tsy mahakasika mifotsika zany satria ny ao anatytsika lehibe noho izay misy eo amin'izao tontolo izao. Raha sura anao fa an Jesosy Kristy aza mora tohina zany tonga dia raha vao misy teny marary kely dia iny any lasa fa niverenako pastera no asa fa maninona nisy nanafotoana mihitsiny dia indray ny fahazazana ra-panahy mametraka fa zay ataon'ny olona no nampihemotra anao. Fa iny angany atongavanao eto hijery olona sa iany tenin'Andriamanitra. Rehefa mandray tenin'Andriamanitra ataovy izay ny loran-tena hifanandrify amin'izay teny lazay satria tsy olona nitsenanao eny amin'ny raha an-lanitra fa ilay Andriamanitra tonga nofo sady teny atao hoe Jesosy. Rehefa raisinao ilay teny ka hiainanao dia tadidio fa izay nataony tamin'ny anankiray dia afaka veriny amin'izy rehetra. Miova ny zavatra rehetra. Amin'izao anao lasa papahory menarana. Mijaly mihitsy anie ny menarana amin'izao satria izy mitady irika eo fomba hoana ny anekerako anao nefa vao mitranga izy satria olom-baovao ianao ny rahan'Andriamanitra ianao anitsaka ny lohany. Manomboka androany io fahavalo mihinana anao io dia ho hitsakitsahanao amin'ny anaran'i Jesosy. Afaky ny anitsaka ny herin'ny faratsiana rehetra ianao noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Noho izany manomboka androany ho raraka ny famisaviana fa tsy ho ambininy eo amin'ny fiainanao, ho rava ny fampahoriana fa tsy hanjaka eo amin'ny fiainanao. Ninninona endrika fanameloana rehetra sy asa maty ny satana rehetra mitady andravanao ravo zany amin'ny anaran'i Jesosy avy any Nazareta. Ny antony ny fiadiana rehetra voaforona amelezana anao dia tsisy ambinina. Alleluia. Atsangany tanan'ny olona zay resy lahatra fa zany no fahamarinanao anazy. Asio tia tanana mafy be ho an'i Jesosy. Halleluia. Mankasitraka reny amin'ny teninao. Ilay olona tadiavin'Andriamanitra. Mino amin'izao fotoan'izao fa ny tsavaiavy izay tonga eto dia anokatra ny fony andraizan'ny teny pahamarinana zany. Mpahirato ny masom-panahinay fa tsy noho ny amin'ny antony tadiavanay ny zavatra rehetra no mahatonga anay manantona anao fa ny andray ny teninao anovany ao anatinay hiainanay mivokatry ny fanahy. Mba hiasa sainy izay manomboka androany anantona anao mba nitany hoe Tompo inona ny mampangetaheta fa nandray mahafinaritra anay ny manome profesia ny amgoaika tonga tany amin'ny Eli fa tsy vitanay manaitra ny olona anana ny fony Eli ampiasa saina n'Andriamanitra niraka goaika lay fo mangetahitany maro iverina amin'ndrainy. Ndry Jesosy ataovy mavesatra taom-ponay izay mavesatra aminao fa raha izay mavesatra aminay dia tsotra aminao ny anamaivana azy rehefa manaiky ny ao anatinay andeharaka ny sitraponao nao voninahitra mandrakizay. Amen. Tiafa mafy an'Andriamanitra. Andray filazana kitsika sy teny mahakasika mbony programantsika amin'ny herinandro ity dia aza mizy miala fa orinan'izay dia mbola hiara hivavaka isika. Hoe tiaka mafon'ny Jesosy ary. Eo am-panatazana ny fanatitra dia toy izao ny programantsika. Misaotra an'Andriamanitra aloha tsika fanresaka tamintsika izy tao anatin'ny teny. Ny programantsika rapitso dia tsy eto amin'ny trampokon'olona Analakely isika no manatanteraka ny fotoam-piombonana na ny communion fa etsy amin'ny shop U Analakely riana faharoa averiko. Tsy eto amin'ny trampokon'olona Analakely tsika no manao fotoana communion rapitso sabotsy fa eo amin'ny shop U Analakely riana faharoa dia samy milaza ny namana sy ny mpiara-manompo. Rapitso manokana dia fidirana indroa no ny angezan'ny toerana dia fidirana anankiroa no atao ny voalohany amin'ny 7 ary ny faharoa amin'ny 5 latsaka 10 averiko. Fidirana voalohany amin'ny 7 ary ny faharoa amin'ny 5 latsaka 10. Noho izany rehefa feno le toerana amin'ny fidirana voalohany dia miandry ary ambany izy tike ho zaraina dia rehefa tratra le isa amin'ny isan'ny 16 dia tsy miditra tsony avy ary ambany zany fa miandry an'le tike faharoa zay amin'ny 5 latsaka 10 indray. Alleluia. Zay ny fandaminana ny amin'ny rapitso zany.
dia ny sekolontsika amin'ny latsinainy a talata larbi dia tsy miova ny fotoanantsika ao amin'ny champion Analakely deuxième étage ihany a amin'ny 7 hatramin'ny 8 sasany. Ny latsinainy a sekoly famana olana, ny talata sekoly fanasitranana, ary amin'ny alarobia sekoly fitahipanasy fanambinan-toetra ary sekoly a tokantrano tonde mitambatra ao izy rehetrarehetra dia sy miainga eo a miainga. Alleloia. Ny amin'ny Zoma amin'ny herin'ny androany a dia eto amin'ity toerana ity isika no manatanteraka ny Zoma fanotronana eto amin'ny tranopokon'olona Analakely a manomboka amin'ny 4:00 ao aorianan'izao fotoana izao dia ho an'ireo izay vatan-dehilahy ka afaka mifanampy amin'ny fangoronana ny entana dia raisina an-tanandroa tena irariana hoe tsika lehilahy rehetrarehetra mba samy ifarimbona ny amin'izany avokoa. Isaoran'Andriamanitra fa mikasika ny radio dia efa misokatra ny radio hvkl any Tsiroa no mandidy. Ndao tiaka mahafoan Jesosy tsika. Hatreto aloha zany a Tananarivo, Antsirabe, Majunga, Tsiroa no mandidy a dia samy misy radio hvkl daholo ka ny marodrefy afahantsika manaraka an'izany dia mitovy daholo a FM 90.8 averiko a FM 90.8 a na any Majunga ianao a na any Antsirabe a na eto Antananarivo a na any a Tsiroa no mandidy mandeha 420 ora amin'ny 420 io a dia afaka ianonao foana. Ankoatran'izay misy ny page FB hvkl-mission events izay mandeha ao ny direct raha tena sanatrika tsy afaka tonga mamonjy ny fotoana eto ianao dia mandeha ao le izy a. Ao ihany koa afaka mamerina mihaino an'le izy ianao a dia afaka misaintsaina an'le izy fa ny tena tsara indrindra dia tonga sur place ianao a mihinana an'le sakafo a dia mihinana anazy mafana mitiafa mafy ao an' Jesosy. Izay no vaovao antsika raha-pitso a averina ho an'izay naharaka tsy eto ny fotoana fa eny amin'ny champion Analakely riana faharoa fidirana indrony antsika raha-pitso a amin'ny 7 ny voalohany a ary amin'ny 9 latsaka 10 a ny faharoa iangaviana izay ao amin'ny fotoana voalohany a dia mivoaka akoatra ny teknisianina izay manana andraikitra mivoaka daholo ny ambony a dia miditra indray a ny manaraka. Asaiko ianao hitsangana ndaontsika notran'izao fanatitra izao a ho an' Jesosy. Ray amin'ny anaran'i Jesosy mankasitraka misaotra Jesosy a fa ianao no nanome hery anay avory arena. Misaotra fa ianao no nitaona anay tsirairay avy eto mba hahafahanay manolotra fanatitra ho anao. Raisy Jesosy a ho ankasitrahana eo anatrehanao zany hitondra fanan'olona marobe ho voatahiry hatramin'ny farany a anaiky ny fitarihanao. Mankasitraka ray amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andao tiaka mafy ho an' Jesosy. Alleluia. Ao fafany amin'ny lanitra ny tanao dia mitenena amin'Andriamanitra. Mety misy zavatra nairan'ny tompo aminao tao anatin'ilay afatra teo. Miangavy ianao a sakafo ny fonao dia miresaha amin'i Jesosy. Teneny Jesosy hoe manam-pandiriana anankiray androany. Tsy tiako fahazarana amin'ny fanimpoko hoe mihaino ny teninao fotsiny fa te hiona aminao a amin'izay fahamarinana rehetra ny lazainao androany. Azavenao fahazarana ny fanimpoko anao fa te ho isan'ny olona ho tadiavinao a. Tia tompo, tia hampiasa ny foko fanamasina tario a fenoia te hiaina ny fahatsaranao ao anatiko mba ho tarafina amin'ny fisiko ny fanahafana anao zato isan-tsato. Ampio Andriamanitra, ampio amin'ny alalan'ny herinao izay miasa ato anatiko izay tsy vita ny vavako fantatro Andriamanitra fa hainy fanotronanao efainy zany. Androany niza tonga eto, mety marary ianao tonga eto, minao fa le mpanasitrana miaraka amintsika eto androany. Raiso ny fanasitrananao amin'ny anaran'i Jesosy. Mety reradreraka ny fanahinao tonga eto fa ny teny dia hampahery ianao fa izay zavatra rehetra renao teo ka nataon'i Jesosy tamin'izay rehetra nampiasa ny fonan'Andriamanitra aza manahy fa ain'Andriamanitra ataony zavatra rehetra.
mandidy ianao sy manendry ianao eo ambany fahasoavan'Andriamanitra. Raisy ny anjaranao amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana amin'izao herinao zao fa ninninna olana mitambesatra eo amin'ny fiainanao. Jesosy Kristy avy any Nazareta ny vahaolana. Raisy ny vahaolana ho anao. Zay tsy niaro ny zanany lahatokana fa natolony hamonjy antsika. Dia hoy izy ny ten'Andriamanitra. Raha raisitsika izy tsy omain'Andriamanitra maimaim-poana miaraka amin'ny Jesosy koa ny zavatra rehetra. Dia mandehana fa mety ny zavatra rehetra. Mety ny asanao, mety ny tokantranonao, mety ny arabolanao, mety ny fanomponao, mety ny zavatra rehetra izay ataonao. Mandidy ianao ho eo ambany fikarakaràn'Andriamanitra sy ny fitariany tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Manendry ianao andeha ho ambany fitariany fanan'Andriamanitra feno. Dia mahita ny vavolombelonao ao anatintsika feno fiadanana, feno fifaliana, feno fahasambarana no ny heriny sy ny fahasoavany. Mandehana amin'ny anaran'i Jesosy. Vahitanareo ny Jehovah ka hiaro anareo. Mpamirapiratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka mindra fo aminareo. Anandratra ny tavany aminareo ny Jehovah ka menareo fiadanana. Tononoko amin'ny anaran'i Jesosy. Mandehana fa mety ny zavatra rehetra. Asio tia tanana mafy ho an'Andriamanitra. Halleluja. Mahita olona roa sy telo manodidina anao dia izarao fahasoavana izy. Teneny hoe fahasoavan'Andriamanitra eo mato izao dia fahasoavan'Andriamanitra ny mato izao anareo firy nahazo tsara ny ten'Andriamanitra anao ny atsangano ny tananao. Aza hidina dia mitiafa mafy be ho an'i Jesosy. Teneny izy hoe voninahitra ho an'Andriamanitra irehirehany avereny zahay. Hosana any amin'ny avo indrindra. Velona Jesosy. Halleluja. Veloma tompoko azadino fotoanantsika rapitso eny amin'ny soapio Analakely soprite moa zany le izy fa super U. Dia ao ambony rihana amin'ny deuxième étage le izy teneny namana matsakaiza fitora maraina fidirana voalohany amin'ny 7 latsaka 10 ny fidirana faharoa. Veloma tompoko.